Falmi rabatsika panarkany fandarana saia lasao panao politika anakroa ny vahintsika eto anatin'ity fandarana ity atokaviako andriamato Paul Mpody avy amin'ny RMDM Fouibe sady mpikambana eo anivon'ny birao politika ny antokotiko Madagasikara ato akavanana kosa andriamato Gab vaky ny adina izay moa ny anarana nahafantarana anazy teo amin'ny sehatra politika nandritra ny taona maro avy eo amin'ny RMDM Fouibe koa sady sekretera jeneraliny antoko Vami miarabanareo miralahy tonga soa eto amin'ny fandarana ary miarabanao zay andriamatoa Joel ary miarabany mpanaraka an'izao fandarana zao koa miarabany mpanentana ny televiziona amin'izao zao sy ny mpikaraka rehetrarehetra dia miaraba koa ny vahoaka mpanaraka nyity fandarana ity indrindra fa ny vahoaka ny tandrazana tsy adino a dia Anisan'ny loha efatra ho resantsika voalohany a samy mety fa aminareo mirahalahy le fanontaniana rehefa eo any resaka demokrasia eto Madagasikara ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana raha teo tsika amin'izao fotoana izao a mbola vao tamin'ny farany herinandro teo a ny filohan'ny repoblika no namaritra ny atsipirihany a tokony ho fantatra sy tokony ho rano ao anatin'izany amehana ara-pahasalamana izany inona famakavakana azonareo entina mikasika an'izay resaka demokrasia sy amehana ara-pahasalamana izay atomboka amin'ny zokiny angamba aloha andriamato Paul Mpody misaotra anao nanome fitenenana ny demokrasia zany raha nanaraka n'lay fandaharana atsika darina farany teo mazava ny teniny ministre ny serasera ny teny hoe demokraty prezidantsika amin'izao fotoana zao ny zavatra teko ambara ny zava-misy eto amintsika zany raha ny lalam-pandraina ny anarahana tena tokony hiaina anatin'ny demokrasia tsika iny amin'ny andiny voalohany sy fahafolo fa tsy izay ny zava-misy eto zava-misy eto ny fanagadrana fisamborana tsy famelana olona aneho hevitra anisan'izany zao ny décision interministérielle iny fa ny zavatra teko ampatsahivana de ty miainga amina lalàna fa maty malany daty reo fitondrana zany ny lalàna 91-011 tamin'ny fahavalo ambin'ny folo ny jolay 1991 io de fa lany daty io ny atao hoe lalàna en désuétude ino ma lalàna en désuétude lalàna ny désuétude tompoko de lalàna tsy azo ampiarina tsony rehefa tsy nampiarina elabe tsy mbola nisy fitondrana nampiatra an'io raha tsy zao depuis 91 donc zany falany andro io zany donc zany tsisy demokrasia mitsika eto ary io lalàna io no lalàna tamin'ny andro ny tsisiana demokrasia tamin'ny deuxième république tena io ny ampiariny mazava ho azy tao anatin'ny tolom-bahoaka koa no nampiarana anazy zany hoe endrikana répression leoui oui endrika répression zany le lalàna zay mihitsy ka zay no tonga ana miteny hoe tsy marina ny fitsifihan'ny demokrasia eto a ary fitondrana tsy mazaka demokrasia zany ny fitondrana zay misy za zany misy raha teko ampatsahivina kely monsieur Joel mamelahanao fa misy teniny ranabavy ministre ny serasera mbola izy tsy ministra ampatsahivoka eto tamin'ny fotoana ny tetezamita zao ny teniny olompanao jady noho izy ny fotoany asate io présidentsika io zany ary miteny koa izy tamin'izay hoe tsy voatera nonga ampanjakana ozy rehefa midina an-dalambe teniny ministre ny serasera zany tamin'izany fotoana adinony ve zay rehefa lasa ministre izy a de lasa olona demokraty indray ny filohan'ny repoblika ankehitriny kaby vakinadina misy ambara mikasika an'izay resaka demokrasia sy amena ara-pahasalamana zay azo ambara angama nte inona zany atao hoe demokrasia atramin'izao matsy ny ankizy atao toerana eto Madagasikara no resahako de tsy mahalala intsony izy zany ny antony mazavabe na le vahoaka ary hitina an-dalambe tsy navela intsony droit ty an'ny député mamory olona eny amin'ny faripididana faripididiana nalany azy le manao tatitra io manao tatitra io fa tsy navela le izy hanika zay akanjo na olona nanao akanjo mena ny samborona de mbola demokrasia ve ny atao hoe le décision interministérielle nataon'izy efatra menadary eny aminay ireny a de fanafanana ny demokrasia ko izay milaza fa hoe demokrasia eto Madagasikara tsy misy intsony ary ny filoha zay na tenen'ny ramatomotsiny serasera moa zany hoe filohan'ny repoblika za miasume masy fa demokraty izy
Fa ona moa lazaina fa demokraty de ianao ve ny teny an'izany ny olona rehetrarehetra mahita fa na mivorivory mihoatra ny 50 azo zao tsy ahazo fa izy any tany Antsirabe ohatra voamaly namory olona fi izy miaraka tamin'ny chef de région Vivato ho anazy de mety isy zay farany vahoaka tsy afaka amin'ny teny tsony tsara ihany koa mampatsara hoe anisan'le faritra vao nakatona ihany koa ny fatifako nakaratra kasika an'izay demokrasia zay ihany ngambany verina kely tamin'ny Andriamatompo Olopody a efa voaresaka kely teo ihany le resaka famonjana mbola misy sivy mianadà any am-ponja amin'izao fotoana izao taorinan'le fikasana anao tatitra teny Analakely tamin'ny 20 volana febroary inona no dikan'ireny hoe fanamelohana amina resaka etsika ara-politika ireny ho anao fanamelohana ireny karazana famoretana fanampenambava fanampitena ny demokrasia ireny satria izay finambarako teo a io ministre serasera amin'izao ny teny fa ary marina ny teniny tamin'izay tsy voatery fanonganam-panjakana tokoa nge ny fidinina an-dalambe fa endrika anankiray sehon'ny demokrasia ny fidinina an-dalambe raha ohatra ka milamina zany tsy manimba zavatra ary tsy tokony ampiasaina ny herim-pamoretana isamborona olona maneho hevitra fa le vahoaka manana droit araka ny 50 malalaka izy aneho hevitra tompoko amin'ny lalam-panorainana ka ino isamboranao olona am'izany ary tsy zay ihany fa ny teny teo tsika ny resaka rarotiko zany mialatsiny a amin'le fanagadrana ny mpanao gazety mbola misy mpanao gazety any ihany zay lazaina fa tsy délit de presse dena délit de presse tompoko fa ny onkevitry no misamborana azy misy hevitry nasehona amin'ny mampiasa ny amin'ny mampanao gazety azy donc zany tsy mitombona ny fisian'ny demokrasia eto tompoko fa mbola anjarantsika vahoaka zany miady ndray nisian'ny demokrasia satria demokrasia manko ny adivany tamin'ny 92 zay mahatonga ny professeur Zafelbert tompoko la Zafelbert ray ny demokrasia zao ny verindalana ny demokrasia rehefa niditry ty fitondrana vaovao ty kaby fakinety tami kasika le olona voafonja hatramin'izao ary efa vao eloka teny anivon'ny fitsarana ny zavatra mampalahelo a de le fitsarana malagasy ko ny lasa fitaovana aminay zany hoe fisamborana olona iaino hevitra na haneho hevitra zany a de fanampianam-bava olona resaka politika rano fotsiny zany ny ao ambadika le izy izay de miteny fotsiny hoe raha tena demokraty mariny ianao avoaia re olo reo atanay an'izany fa aza matahotra fa nyhokevitra ianao fa ny zava-misy matahotra ny afiloha matahotra ny mpitondra fanjakana mampiasa ny herim-pamoretana izy a zay moa zany ny filazan'ny olona azy isamborana an'le olona any ho hevitra aza dimy fa taloha tamin'ny andro mbola tamin'ny fony zany andro zany nisy ny atao hoe ampamoloana atokotany be tamin'izany ary de efa nahalala demokrasia ny gasy zo tanteraka zany hoa ny fanehokevitra akalamanjana teo ange mbola tsy zavatra ny korotany ary tsy zavatra potika fa samborona le akizy samborona ny mpanao gazety gadraina izy no ny hevitra tsy mitovy ka raha demokrasia ny resahanao ohatra ny anahirana ny teny an'izany hoe tsy demokraty zany ny mpitondratsika fa mpanao didiko felehibe didijadona zany re zay ary lala makany moa zany le izy amin'izao fotoana izao raha mifikotranjavatra amin'izao fotoana izao tonga de toizako amin'ny Andriamatongaby vakinidina ihany a indray mbava kely a mikasika ny hoe tokony andraikitry ny mpitandro ny filaminana ao anatin'la demokrasia satria tato ato zao ohatra hoe raha manaraka ny vaovao any ampitan-dranomasina tsika ny fampiasanan'ireo mpitandro ny filaminana amin'ny fotoana isiana fihetsiketsehana tsy mahita basy ianao amin'ny akapobeny tsy mahita basy eny amin'ny tanany mpitandro ny filaminana ianao ary misy koa raha le LDP ny fiatsazareo anazy le fitaovana fandefasana zavatra boribory iny zay hoe mety mampivoto mety mandratra indraindray a efa adihevitra be hoe tsy tokony ampiasaina tsony io eto amintsika isaky ny misy fihetsiketsehana mahita mpitandro filaminana ianao amin'ny tana basy a fitondrany amin'ny tany miady a
mahita fiara mifono vy ianao sy ny sisa sy ny sisa, ahoana ny tokony ho andraikitry ny tandro ny filaminana ao anatin'izay fampiarana ny demokrasia sy fanehokevitra izay? Raha ny fianianana nataon'ny miaramila dia hiary ny vahoaka sy ny fananany. Ny vahoaka zany ny tokony ho patron an'ilay miaramila. Fitondrana nge mandalo e. Fa io vahoaka io a no andrianina. Dikan'izay de hoe ny vahoaka tsy famono fa ny vahoaka fiaro. Afaka manao intervention anao n'aiza ny aleanao fa aza mampiasa fitaovam-piadiana. Ny vahoaka tsy hiady aminao, ny vahoaka tsy manana hery raha izao fahantrana misy eto Madagasikara zao, satria nampahantrana mihitsy le vahoaka de tsy de manana hery tsony le vahoaka hiadiavana aminao. Fa ny zavatra manahirana de ty hoe basy ny tafondro ny sary zay no entina mamony vahoaka angambany. Ka aminay zany génocide zany na tsy misy action directa ary satria betsaka no narary fotsifidiny maty noho ireny zavatra ireny. Mahitany reny ange mampaharotsana ny olona be ny niakatra tension tampoka teo. Andriamatou Paul Mpody, eo ambesaka lalàna ihany koa mety azo rehetra. Ia, ny fahitako azy an, fampiasana ny mpitandro ny filaminana tena miasa miaro an'izao fitondrana zao, satria moko le fitondrana zany variana miaro seza amin'ny alalan'izany tenentsika zany, fa tsy lera manahirana vahoaka no manahirana azy fa le iarovany seza. Ny zava-misy zany a anisan'ny targetan'ny zandaro. Ny zandaro moa tena mihetsika manaporitra vahoaka eto amintsika naiza naiza zany rehefa misy fihetsiketsehana lalàna sy tanindrazana. Zay nge ny targetany, dikan'izay raha ny lalàna sy tanindrazana ny targetany, ajao ny lalam-panorenany, arovy ny vahoaka, arovy ny demokrasia. Ny zandarma tokony hiaro an'izany demokrasia zany numéro un, satria izay ny targetan'ny zandarma, zay ny lalàna sy tanindrazana zay. Donc zany ao anatin'ny article 10 nge malalaka ny vahoaka ny hoevitra, malalaka ny olona tsirairay ny hoevitra, na ino be komeny fitondrananao a tokony ajainao io lalam-panorenana io. Fa zao ny zavatra tiako ambara amin'ny mpitandro ny filaminana, io ane efa nisy foana zavatra tahaka an'io e. Ny aiza lay fitondrana, tsy eo lay fitondrana am'izao fotoana, ke nareo foana zay ny afaharan'lay problema avy eo. Ka mba mandinia ihany rehefa misy zavatra ohatran'io fa anareo vahoaka, namany vahoaka, de aleo miaraka amin'ny vahoaka tompoko, fa tsy miaro fahatany an'izay zavatra tsy ara-dalàna. Tsy ara-dalàna ny fitifiran'olona tahaka ny tany Tomasina, misy maty any ny mpianatra mitaky bourse zay droany, misy maty. Ka tsy ara-dalàna zany io resaka hoe fanapitapahana ny ary zay ny zavatra mahagagaza amin'ity fitondrana ity hoa lalàna efa lany daty, zay lalàna tamin'ny andro ny didijadony miamiral didera tsiraka tamin'izay ny premier republika ny didijadony, c'est normaly ny lalàna 91 republika faharoa tena didijadona tamin'iregny, normaly ny lalàna igny na ny lalàm-panorenana mireconnaitre azy. Filalàm-panintsika am'izao ny lalàm-panorenana demokrasia tsy mety tsony zany, fa avelao ny olona alalaka any hoevitra. Ny ana anisan'ny mahafinaritra ana raha ohatra ireo mpitandro ny filaminana malagasy ireo ka midina ny ambanivolo lavitra any, betsaka nge ny insécurité eto Madagasikara, be ny dalo, be ny mpangalatra, tsy miala lavitra tsika fa etsy Manjakariana fotsiny ary ahitantsika n'izany dalo zany. Fa ny zavatra mahavariana zareo ndray no hatramin'ny tsoka dalo, tsy ave ny zavatra tena misy eny amin'ny ny antony de ny antony de ty eto Antananarivo izy amin'ny vangongobe eto hanika vitsikely le element na force de l'ordre zany any ambanivohitra any. Manjaka ny dalo tsy ampitsony ny fitandroana ny filaminana any, ka ny any angaviko a raha ampiasa ihany zay fahavalom-pirenena ampiasana hery. Miverina kely amin'ny resaka fametrahana ny amehana ara-pahasalamana tsika, nisy ny adihevitra ny rana tamin'ny filohan'ny repoblika ny alahady teo a niaraka tamina mpanao gazety telo mianada sy mpikambana eo anivon'ny governemanta efatra mianada ihany koa. Ny fomba fahitanareo somary miova endrika kely mantsy ny le
fomba nampitany filoham-pirenena ilay afatra zany tamin'iny indray mitoraka iny, satria zay vao hoe nisy ministra efatra mianadà tonga dia miaraka ao anatin'le fanazavana ny fahitanareo any fomba nampitana ny afatra momba ny amena ara-pahasalamana iny. Alô, zoky ihany loha misaotra antsika anazy. Za zany mahita fa tena le hendriky nitondrany azy zany hoe zany a nasiany ministra efatra ary dia nanafatra mpanohitra izy, dia mpanohitra zany dia tsisy fa namana Gasikara. Namana Gasikara zany dia mpanohitra fa mpanao gazeta, mpanao gazeta azafady, mpanao gazeta ny olona azy fa mpanao gazeta, mpanao gazeta izy maka le toerana fa izy zany tsisy lelaka ny fitondrana io, fantatra zareo koa zay tsisy lelaka ny fitondrana tahaka niny ataony ao amin'ny TVM sy ny TV Plus, tsy anao zany izy fantany zay fa matoa izy nasaina, misy antony, ny antony nanasany azy araka ny fahitako azy a dia ampiakatra ampitombo ny isan'ny mpanaraka ny fandara. Fa raha i président rery manko nanao an'igny fa vitsy ny olona nanaraka an'iny, fa tena ny tombo ny isan'ny olona nanaraka an'iny, za tsy sura raha nanao statistika atsika fa i Gasikara no i namana Gasikara no natonga zay fitomboana zay, ary président nanantena fa reo ministra efatra reto afe tsara ny adivitra, dia amin'izay fotoana zay inona ny ataony de lay oeraoera mazatra hoe milaza hoe zao ny zavabita, zao ny zavabita, de retiny ifatraran'lay fanontaniana kanjo somary disy fanantenana ihany izy, disy fanantenana izy satria tsapany zany rehefa nandeha ny adevitra ka nametraka fanontaniana Gasikara zao olo tsy misoloky tsy mpisolelaka fa tena nindravitra marina ny ataony, de indrindra tamin'ny ministry ny fahasalamana, ny fitaterana ary ny varotro. De mbola orisako avy eo Ranabavy ministry ny serasera, tena nandiso fanantenana ny présidence tete hitoko izy mandray fitenenana izy, fa voatery ndray fitenenana izy a na tiany na tsy tiany zany lasa midiscrédité an'le ministre zay n'le nyvaralila zany. Ny zavatra anakiray teko tsindrina koa tamin'iny a de zao ministre ny président namitrana fanontaniana mpany Gasikara fanontaniana manamarina zay teneniko zay a, izy ny nandrefa namaly madamo ministre ny serasera hiditra amin'ny Ranabava amizay manko za io madamo ministre ny serasera ny namaly a, nefa zavatra teo kolosahana eto tsy fanao zany lehibe anao miteny mialoha, indrindrandrindra fa izy namitrana fanontaniana tsy tezitra akory président, réaction président jereko zany tsy tezitra akory izy, na zavatra roa ny antony, na zavatra fanifanarahana iny a, na izy tsy mafehny ministrany, raha tsy mafehny ministra iny izy a tsy magaga zao fikorosoany fahana ny fiainam-pirenena amin'izao fotoana, tsy mandeha ny firenena tompoko. Zay ny fahitako an'iny. Misy anampiana zay ve gaby ny fomba nitondrana le adihevitra ny fomba nahitana azy a dia mazava be fa roa ny zavatra mety izy na ohatra ny reny ny enjiky ny fitantanany raharaham-panjakana mikorotana ohatra reny raha ray aman-dreny ny tenenina ny zanaka amin'ny mamaly, efa misy erasi tsy voaja zany io protocole tsy voaja, de ohatran'izay foana ve nitondrana an'le firenena tsy fantatro a, na hoe tsy misy mpiaintsonikio ve le fandaharana, na efa tsisy miraharahatsony ny kabarin'le filoha de natsonareo le mpanao gazety akiray maty anina anentana atao ampitombo ny isan'le olona aminay zany a mariky ny fahavindranany tsy mamenatra amin'ny teny an'izany ka naka olona efatra be zao izy a anampy azy teo, kango le olona efatra nanampy azy a tohatra ny nanambany be an'le valeur an'le filohan'ny repoblika mihitsy ary raha izay no azo itondrana azy. Ya, loha hevitra hafa mikasika ny fitantanana ny COVID-19. Aiza ho aiza ny toetra raha iainantsika amin'izao fotoana izao, indrindra ahoana ny fahitanareo a ny resaka vaksiny verina atao amin'ny tompo ny fitantanany COVID-19 moako hatrana satria nisa vo resaka atao safa de ny resaka vaksiny. Resaka vaksiny aloha de maro ny zavatra tsy mazava, maro ny zavatra ametrahana fanontaniana. Ny voalohany ohatra avezy vaksiny io tsy mazava, vahoaka manana zo
ye ahafantatra an'izany. Zavatra anankiray tsy ambara vahoaka koa, ho vidina ve izy io raha tonga eto sa gratuit? Fa ny zavatra nambara tao dia hoe ciblé, vaccine ciblé. Dikany vaccine ciblé manko zany dia tsara ho fantatra ny vahoaka hoe vaccine ho atao amina sokajin'olo, fanontanisainjareo tao amin'ilay sokajin'olo anaovana azy, sokajin'olo voafetra. Dia ny mpitandro ny filaminana, ny mpiasan'ny fahasalamana, ny zoky olona, dia ny ferana mihitsy ny taonany, fitopolo taona miakatra zay moa fa tsy tafiditra amin'izany. Ka ho antsika zay vahoaka maro anisa tsy tafiditra anatin'io vaccine io, ino zany miandra antsika? Fanontaniana mety hipetraka hoe miandra antsika ve ilay fasan'ny firaisam-po sanatria zany. Faharoa manaraka an'izany a, raha tadidinare tamin'ny ko tamin'ny heritaona raha mpiditra mpianatra ny filoham-pirenena tamin'izay fotoana zay, dia hoy izy filoham-pirenena tokony sotro ny CVO zay manasitrana sady miaro. Zany teny tamin'izany. Fa maninona ny mpianatra nampidirina zay anao fanadinana tsy tokony anaovana vaksina aloha vao mahazo miditra mianatra? Tokony anisan'ny cible koa reny. De gaga fa nga mpianatra anao fanadinana ve efa immunisé amin'ny amin'ny zany hoe tsy anderan'io aretiny intsony ve fa tsy maninona tsy atao vaksina? Eto zaho de miteny a, hatramin'izao ny zavatra mahavariana anahy amin'ity resaka CVO ity, mbola mizingizina ny fitoeram-panjakana fa sady manasitrana io a no miaro. Fa inona ary nanafarana ny CVO raha ny vaksiny raha izany ny fandehana? Raha marina zany, fa zaho dia miteny fa tsy marina zany satria na ny firenena afrikana zay nanafatra an'io dia midénoncé fa tsy marina io CVO io manasitrana sady miaro. Ka ny ahy zany a tsisy antenena mihitsy zany amin'ny vaksiny ary mampisalasala ny fandehan'ny vaksiny zay afarin'zareo io satria be da be ny resaka mandeha amin'io, ka de mila mba azaveny vahoaka rery fanjakana inona marina ny ambadika n'io vaksiny afarinareo, firy ny isany ary aveza izy ovidiny lay olanao azy na le hoe cible lazainareo sa atao gratuit. Anisan'ny nanipiteny ihany koa misy solotenana mpampianatra vitsivitsy satria iverina hiasa zareo ary zareo mifanerasera amina tanora maro a, indraindray nefa ny tanora na mitondra le tsy mikaretana ary tsy hitahita ivelany. Zany hoe ireo mpampianatra ireo zany mety anisan'ny tena hoe atahorana ho tratran'le valana aretina. Nety ve io safidy napetraka io raha nyfahitanareo amin'ny rahalana azy ary hoe mpiasan'ny fahasalamana iny loha hitany ivelany, mpiasan'ny fahasalamana mpitandro filaminana zay no lohalarana, zoky olona koa mety tsy de misy adihevitra loatra. De ny mpianatra tokony ampidirina tokony indrindra le mpianatra mandeha mianatra le anomana fanadinana tokony ampidirina reny. Ka vakinadina ve misy anampiana zay resaka vaksiny zay? Ny zavatra kreanisany mahagaga tsony de hoe vaksin ciblé. Fa maninona no misy an'izany? Fa maninona raha teo vaksiny hoanina rehetra izy io? Miaro aretina angezy tsika tsipotra an'le aretina aneraka ny Madagasikara. Fa misy jaune, misy olona nomena mitokana an'ilay izy. Mpitandro ny filaminana, dokotera, tsy de olana fa le olona fitopolo taona mahery. Maninona raha omena an'le ankizy raha ohatra ka tsy manam-bola le fanjakana? Ny ankizy ange mianatra sanandrany am-pianarany mifanerasirany, indrindra fa le ankizy lazainy hoe klasy d'examen zay mahavariana iambola izy hoe fa manina koa ny klasy d'examen ihany na ampianarana, nefa samy vo daholo ihany raha ohatra ka hoe misy ankizy akiray vo ampianarana miparitakezaky ny terapiadina misy azy ihany iny. Fa ny zavatra anisany mahavariana de le fomba fiserenan'le COVID. Nisy marché publika be dehibe a tamin'ny heritaona zany tao, anisan'izany ty inona sinona tena misongadina ao anatin'izay? Anisan'izay ny hoe kasobosy fe daholo moa numéro an'le izy, ny resaka travaux de réhabilitation au centre d'isolement avec SAS extérieur dans le cadre de mobilisation contre l'épidémie de la COVID, référence du marché Rennes, à Sané, au Taol. Travaux de réhabilitation, 10e étage de l'immeuble DBM, 6 à Tannes Rennes, à Sané, au Taol. Fourniture Apollo pour les polices nationales, à Ozane. Marché fourniture ménagère pour les luttes nationales contre la COVID, jusqu'à ordinateur. Ao zany fa tsy mazava
Ohatrany olona tsy manana ray aman-dreny nivoaka malagasy ka very fanambola velona. Tsy manantena ninininina amin'izao fitondrana izao tsony nivoaka malagasy amin'ny vidim-piainana amin'ny raha manahirana azy zavanandro. Efa nambarako teo za fa raha manahirin'izao fitondrana izao fiarovana ny sezany, ny toerany amin'ny alalan'ireo fanagadrana fanaovana raha matahora an'izay maneho hevitra sy manontona ny fipetrahana amin'ny sezy io amin'ny alalan'ny fibekona an'ireo mpitandro ny filaminana sy ny mpitsara. Ka ny zavatra misy zany tsy miraharaha zay fahasarana ny vahoaka tsony izy ka le vahoaka amin'izay verevitra fa iny zany taratra iny e, hita taratra amin'iny fa tsy manana vaholana zareo. Ny zavatra hitantsika tamin'ny heritaona raha mitodika kely amin'ny heritaona antsika nisy fanampiana be da be azo avy tany velany momba ny anamivana ny fahasarana ny vahoaka. Tsy ampy firy ny azo ny vahoaka tamin'ireny ary ny teraka problema ary ny fizarana an'ireny raha efa kely ny fizarana an'la tosika tsinjo sy ny namany anarany isan-karazany moa na natao nefa rehefa nijerena la zavatra tsy makeza akory ny ankamaroan'ny vahoaka tsy mahazo de igny zany mety possible nanamarinana hoe lany la vola tsy fantatro. Fa hatreto aloha tsy misy fangararana fitantanana an'ireny vola ireny. Ireny zany mbo angatanay aty amin'ny mpanohitra mba ataony fanjakana tatitra amin'izao fivoren'ny anteny mairam-pirenena ara-potoana zao satria zay ny andraikitry ny ary tsy alefa amin'ny visio conférence io zany la raha fa mba tena alefa ry amin'ny sese ivato ifanatrehana de manao tatitra amin'ny depité solontena ny vahoaka zany ny fanjakana hoe zao nandanianainy vola iny. Zay le izy zay ny tokony ho ataona. Tokony mbola toizana amin'ity taona ity ve ireny sa tokony hijery fomba hafa mihitsy any raha fahitana? Tokony mijery fomba hafa zany rehefa vita le tatitra satria mbola mahazo fanampiana ary antsika moko tsy mahazo fanampiana tsony raha tsy mazava iny na ny communauté ny nangataka fanazavany de tsy mazava hatramin'izao ka mila mazava amin'ny vahoaka, mila mazava amin'ny mpamatsy vola ny fomba nandaniana azy azahoantsika fanampiana vaovao indray hovoana amin'izay le paikady ary tokony hitambarana ny paikady fa tsy vita ny fanjakana rery le izy tompoko mitambatra na ny mpiaramonim-pirenena na ny mpanohitra. Eto zany ti ady ity zany hitambaran'ny mpanohitra sy ny mpitondra zay tsy mila toerana zay tsy andeha hitady hoe gouvernement d'union nationale na ino anarany fa rehefa mitantana an'io covid i mba hanafoana an'io vonona ny mpanohitra izy zay ny président ny
panoutri vuna anampi ny vahoaka malagasy zay nge ny tanjony mpanohitra anampy ny vahoaka malagasy amin'izay fahasahiranana mikasika ny fitantanana an'ireny fanampiana ireny kiaby vakinidina mety hoe vakinidina ve ohatra nahazo fanampiana daholo ve nankehibeazan'ny olona ohatra tamin'ny heritaona voalohany aloha de zay mihitsy ny zavatra anisan'ny mahatalanjona anay satria fanomezana ny menin'ny mpinoda sy ireo olona avy any ivelan'ireo nge hoe ho an'ny vahoaka malagasy tapitro daolo zany ny 50 tapitsira raha 25 million tsika ny vola tamin'ireny abetsaka ary tokony nahazo vola sahaza azy daholo ny olonrehetra ka nanipoko ary tamin'ny heritaona raha nyzaraina araka ny tokony izy le vola tsy nampaninina mihitsiny maurice ohatra nipoko ake maurice ianyny zarainy ny volany fa ny atika ohatra ny fitsarambela ty fotsiny raha zany tondranazy ny zarana le vary vary ny zaraina teny amin'ny fokontany a fa izao mbola ny safidiana koa le olona nomena azy za mahita olona teny akaiko te mihitsiny za zay nylaza anazy tsy kitay tsy varamaina fa tsy nahazo tamin'iny eto Antananarivo ary nisany zavatra zany de any aman-jakaninareva moa ny eritreretinao fa isy an'izany aminay ihany tsy nahita an'izany zay tsy mahafantatra an'izany zay iny ka vary avy amina filohana repoblika zaraina tetia tsy nahita an'izany zay vaintsisy commune zay tsy nahalala an'izany akory ia mikasikany amin'ity taony ity indray ary inona zany ny hoe tokony fepetra raisina zay mbola tsy ny raisin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao any tokony mba ahafahantsika manatsara kokoa an'ilay fitantanana ny valanaretina COVID-19 efa nanatsidika kely ihany ianao teo ny resaka fasan'ny firaisan-kina sa firaisam-po moa izy teo fasan'ny firaisam-po a misy manana fomba fijery hafa hoe tsy tokony reny na roso mialoha fa tokony zavatra hafa mihitsy aloha any amin'ny fitsaboana ny tokony nafatoka ny hery rehetra sy ny entimanana rehetra andriamatompo olopody miteny daholany ny olona tsy aminatin'ny culture tsika malagasy zany manao fasana ho an'ny olona marary zay zany anao kiray zay tsy mety iny zavatra iny aloha efa misy olo mararana eo e fa misy olo miady amin'ny fahafatesana amin'ny anatin'io donc tsy mety reny ny zavatra azo atao zany sosikevitra ny a de ahiboko ny malagasy rehetra avoaka lay volana azo tany iny mbola fiverako azy mbola tsy lany reny vola reny de atao ohatra ny tany maurice zay fa zero ka anaterana vola lay olona isa tokantrano miiboka atsika na ray volana fotsiny rava io coronavirus io ary atsika nge nosy tsy ampidirina eto mihitsy ny avany velany ary ny fitaratarazon'ny fanjakana tamin'izany any natonga n'io fidirany teto hoe za tsy te hiditra amilalina amin'izay fa ny fanjakana zao tompony andraikitra nampiditra ny coronavirus fa efa eto ma io a aloha miaraka misalatsika anavotra ny firenena donc zany ahiboko ny malagasy rehetra naiza tsisy mahazo mivoaka de anaterana vola ny tsirairay satria betsaka ny vola ary za mitenanao raha vao zay nataotsika mahazo vola fanampina atsika io mandra-pivitany lay coronavirus ary vity coronavirus io zay ny zany ny hitako sosikevitra tokony atao amin'ny fandeha fa raha tsy zay io a sarotro ny anafoanany io sarotro momba ny fasan'ny firaisam-po kapvakinetina milohany anova no izanao zavatra hafa raha ohatra ka misy ny fasan'ny firaisam-po aminay aloha mahitsy filazanay hoe tsy fanao reny tsy fomba reny olona mpamosavy manao an'ireny voalohany olona mbola marary olona mbola tsy marary akoa ary ny sasany de fa asianao fasana eo ny mampanahanay hoe sao de mba fananina misy ko sary le izy satria atramin'izao nge ny tena ndre matofoloa fa e tsy misy mahazo vola misy tonga tsoiny ty Madagasikara fa vo mali no maly teo ivato cargo italiana mitondra olona zany hoe tokony cargo fa mitondra olona cargo fa nitondra olona olona mihoatra ny tokony hoentiny ve sa na nihoatra na tsy nihoatra rehefa olona vany ivelany tompoko a de zay ny hoe tsy mahazo mitondra de tsy mahazo mitondra na iray ary olona ny anaran'izany fa de nitondra ry zareo ny raha nrehetrarehetra nahitsy zany vomaly no filoa mitokana zavatra any région ana vakinakaratra mamory olona be de be mifanafody nefa eto an-tanàna
Ratsika mita va sarotra nge mahita an'izany fanafodina coronavirus e. Oxygène nge manahirana be tao Madagasikara e. Ny hôpitaly nge efa nasina ny hôpitaly andoavamboly e. Le hôtel hôpital reny zany. Fa fisiana voaka malagasy ny tafiditra amin'ireny dia fisiana voaka malagasy ny mavidy an'ilay fanafody. Fa le tsy manana zany izy any amin'ny fahasampiraisam-po. Zay ve zany ny fandrin'le filoha ka tsy hanodinan'le le vola tena hoe araka ny teny hoe tsy maintsy mahazo miditra mihitsy eto. Fa ny zava-mihitsy dia niditra izy omaly ny raha ny rehetrarehetra nahita zany. Ka raha le fasana aminay a tsara aloha raha manao izy ka ho anazy fa tsy ho anay. Fa zay mbola velona. Fa rehefa tonga amin'ny andro fahafatesana izy dia tsy maninona raha lefa any amin'ny fasana ary. Kasika ny amehana ara-pahasalamana ihany a, efa voatsidika kely teo ihany koa ny resaka fanafody mbolady hevitra no mikasika ny hoe fanafody karazany takinina ny tokony tena hoe ampiasaina mety na miatrika izy ary ihany fitarainany olona izay mitombo isa tsy mahita fanafody a na mividy amin'ny vidiny lafo kokoa eny amin'ny eny amin'ny sehatra hafa akoatrany hoe fivarotana fanafody amin'ny ankapobeny. Inona ny tokony vahaolana mikasika an'izay Andriamatompolopolo? Za manko mahita hoe atreto aloha za tsy mpitsabo fa araka ny tenindreo mpitsabo mbola tsy tena misy ny tena fanafody raikitra ho an'ny coronavirus fa ny preventif moa izy fa resaka vaksiny io. Fa izao ny ravitra mahavariana anahy fa naninona ny fanafody ritra any amin'ny pharmacie tamin'ny tindry mitoroka aty. Ino mahatonga an'izay? Za mampametra-panontaniana zany a lasa varomaizana zany le fanafody. Zay zany manamarika fa tsy fahafahan'ny fitondrana mifehy ny fitantana ny raharaham-pirenena eto amin'ny ankapobeny mihitsy. Anao ny fitondrana ny fanafody zay bazy antieran'la olona am'izao aretiny zao de tsy hita anatin'ny pharmacie rehetrarehetra ilaharina ny pharmacie de tsy voafehinao ve zany lasa varomaizina le izy? Tsy possible nge le fanafody tsisy anaty pharmacie zany hatramin'ny paracetamol ve tsy hitanao anaty pharmacie? Zavatra tsy possible zany fa lasa varomaizina le izy a nanararoatra le olona marobe a dia lasa mivarotra n'le fanafody. Ka mangataka ny mpitondra fanjakana zay mba hifehan'izay. Izy io any rangah rehefa tsy vitanareo a tsy maintsy misy olona zany afaka mamitan'io apetraha am'le olo mavita rehefa tsy vitanareo le fitondrany fa ny vahoaka mijaly tompoko fa aza atao ohatran'io. Zay zany mba angatahako amin'ny mpitondra rehefa matsapa anao fa tsy zakanao le izy a tsy mamenatra raha angaty mijanony manipy gan namipy gany mi premier ministre ny israelianna maly satria tsy naforona gouvernement izy normal ohatran'iregny ny olo moendry olo tietanyrazana fa anao ifikitra amin'ny fitondrana efa le zavatra tsapanao fa tsy mandeha vahoaka ny mijinja ny vokany tsy mety zany amiko. Ianao avy any amin'ny faritra avaratra Madagasikara rarotika kely ihany ahoana ny fisehoan'ny any amin'ny faritra ny avianao amin'izao fotoana izao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao satria matetika le zatra misy eto Antananarivo no voaresaka indrindra fa hatramin'ny hoe nisy tsy de nisy ny fifaneraserana intsony teo amin'ny lalana na tsisy fifaneraserana amin'ny lalana za moa bureau politique ny team sady coach ny team amin'ny sava za moa anisan'ny nampiroborobo ny team amin'ny faritry sava de manana fifandraisana amin'ireo voateo za fa ny antso anazy areo a hiakatra antenina zao a de tsy tany mihitsy ianao hiakatra antenina fa zay hijery amin'ny facebook ma any zany tena sahirana ny olona amin'ny ara-pivelomana satria zavatra fivelomany olona any de ny lavanila zay ny mpiteny ty fitondrana ty ny vidiny lazay koa fipiteny satria ny vidina ny velany tsy miova fa inona no mahatonga azy midina ny vidiny vidiny eto an-toerana zavatra va 6 million 7 million ve rangah de lasa 1 million 5 lasa 500 000 zany ve de mba horarina ny kilo io a tamin'ny 2019 any 6 million 7 million ny vidin'ny kilo ny lavany masaky tany amin'ny faritry sava am'izao tsisy mpividy la 1 million 5 1 million 5 a de tena tsisy mpividy lohany lavanin'olona ka mijaly ny olo ary ankoatra an'izay mimafy koa ny coronavirus any amin'ny faritry sava igny hitanao fa anisan'ny nakatona any ny faritry sava miakatra isan'andro ny taon'ny olona voaka any zaho a mifandray isan'andro any a ary mampahery ny namana
Fa izy zany talika andohan'ny Wiria, aketo aloha tsy mbola tonga amin'izay ny heritreritro, fa iza de milaza mihitsy kosa aloha, mazava ny zava-misy, fa le fa ray aman-drena tsy mahavelona ny zanany a, tsara miala, voninahitra zany. Ka aminahy fanongana mpanjakana anisan'ny vahaolana raha toa ka tena tsy miziriziry tsy mety miala le vahaolan'ny mpitondra satria vahoaka nge no entiny firenena tsy atao centre d'essai vahoaka tsy lalovina atao ohatrany tamabo fa rehefa hoe tsy mety ny ataonao a manala nyvahoaka satria izy ny tompony tompahifana andreo tompolopody nitodiky tamiko moa le fanontaniana de izy moa nanao remarika sotra azy ny anjaran'ny mpanohitry moa zany tany saiko eto na dia tsy asiandry zareo décret d'application iny lalàna iny efa ao anatin'ny lalàna daholo zany lalàna manan-kery zany igny 2013 igny izao ny zavatra tiako ambara ny mpanohitra mitsikera manao sikevitra tsy vitan'izay mitarika ny vahoaka izy ijoro atsarotena ny vahoaka de mety afara amin'ny fidinina an-dalambe izany satria ny vahoaka rehefa tonga saina izy araka teniny gaby teo zay ny vahoaka mihitsy zany no lasana an-dalambe fa ny mpanohitra anjarany manentana an'lay vahoaka tsy ho tonga saina ary manambara ny zavatra marina zay misy eto amin'ny firenena na marina tsara io na ratsy io mila fantatra ny vahoaka ary zay ngeny tadiavin'ireo nampianambavany ny fandaharana amin'ny tele amin'ny haino aman-jery tsy miankiny satria milaza ny marina ka io misy fiantraikany be any amin'ny vahoaka io filazana ny marina zao zavatra ataontsika zao maro olo miaino antsika zao a ary maro ny tonga saina aika izy misy zavatra ohatran'izany ao misy olona ngeh tsy mahay zavatra misy eto amin'ny firenena tsy haina akory iny ny zavatra mity fantany fotsiny misahirana izy a ny antony mampisahira anazy tsy haina zay ny rôle numéro un mpanohitra zay rôle faharoa araka teniny gaby teo de manentina ny vahoaka mampijoro azy zao nge ny zava-misy anao nge tompony fahefany na zay nary ny vahoaka antsika mbola maro tsy mahafantatra hoe ny vahoaka no tompony fahefana tsy haina zany anjarany mpanohitry manazavan'izany anjaran'ny mpanohitry zany manazava tsy resaka hoe fifidianana fotsiny ny anjaran'ny vahoaka fa rehefa hitan'ny vahoaka fa tsy mety io a zavatra fa nisy teto ange zany anjarany miinterpele le mpitondra zay ny fidiny zay napetra ny teo fitondrana miinterpele zany eo amin'ny lalambe na aiza vahoaka ny tompon'izay tompoko fa ny mpanohitry mpanentana ny tena asany zay ny tena asan'ny mpanohitry zay misy anampina ve gaby ny resaka lala hoan lalàna hoan'ny mpanohitra iny ange raha ny tena marina efa miandry décret d'application zay tsy mety ho tafa fa tsy navoaka ny zareo le izy ny ainina ny antony fahatahorany ka rehefa tsy afa miteny ary le mpanohitra izy any tokony iteny tsy ny vahoaka ve ka rehefa miteny ny vahoaka diaby vaky ny adina de anisan'ny vahoaka ary anisan'ny ahafatrapo iteny sy aro ny vahoaka manentana ny atina io zy zoky polipody tasy marina zany milaza marina zay hoe zao marina zao marina zao marina nakaiza ny volany mena tany amin'ny covid nakaizan'zao nakaizany ry zay no ataonay milaza marina vahoaka fanjarany vahoaka mitrotra na tsy trotra fa izay de tsy tsahatra ny laza marina fa zay ny adidi lehibe nekenay teto amin'ny tany sy ny firenena misasaka amin'izao fotoana izao tsy lavitra ndraitra isika ny fepotoana nitondran'ny filohan'ny repoblika ahoana ny mety hoe karazana jeritodika azo atao kasika an'izay marina fa tena roa taona atao anatin'izay aloha de taona heritaona zany zao tao anatin'ny krizy ara-pahasalamana tanteraka tsika fanaizana tsaina misy adihevitra efa azo apetraka ve andrepatompolipody mikasika ny raha mihaino atsika ny kabaron'ny président farany teo fotsiny aza de ny fitantarana ny zavatra vitany zany no nalava re resaka nataony tamin'ny fampidirana za zany efa de teiteny négatif zany ny blanc satria ny fitsarana voalohany ny olo itsara azy amin'ny fifidianana ny de ny vahoaky
na manangana fototra vidasa vita volamena izy fa ny vahoaka matinanoanana négatif ny noto min'ny vahoaka azy amin'ny fidianana za mitenanao an'izany ka aza izy a ajanona io fototra vidasa io a le manahirana ny vahoaka ny ataony ny zavatra teko resahana amin'izany dia ity izareo manko zany matoky hoe ery ny mpitandro ny filaminana zao sy zao tsy mijery tantara le vahoaka rehefa tonga asaina izy io nampiasainao tafondro io nampiasainao ino io i tsy mitsoaka tamin'ny diso tamin'ny 92 nahitako an'izany za mbo anisan'ny tany tamin'iny mbo nivoaka fianarana tamin'ny université niaraka tamin'ny professeur Zafelbert zany aneka tena mine antipersonnel e raha ny maramila mahay zany tsara tapaka anakoroa mihitsy ny olona amin'io bypass io tsy mitsoaka ny olona ampitsony igny mbola ny tombo dima 100,000 ny olona teo Analakely ka le vahoaka tsy resina maramila zany erantany io ka sao dia matoky an'izany ianareo a za dia mampitandrina fa tsy rehefa tena tapitra ny fandeferan'ny vahoaka io tsy voatananareo zany io na maramila firy ampiasainareo na maramila firy zay fotsiny ny amba teoko apetraka fa ny zavatra misy zany a mbola tsy tara zao raha ohatra ka anareo mbola nova fihetsika ovany fihetsikanareo a mitodianareo am'izay manahirina ny vahoaka zay moanjarany mpanohitry manosikevitra anareo am'izay fa rehefa tsy hanao an'izany ianareo a asakasaka anareo zany zay andranareo eo fa efa mahay loha ty zavatra ty ary ny vahoaka magnontany raha am'izao tsika manao fifidianana za samy miloka fa mahazo 1% am'izao président mahazo izy président Andrajoely zany tena eran'ny Madagasikara tena na anaty bisy ianao manontany izy izy tia tsisy olo ti azo tsony satria tena mijaly le olona e tena diso fanantenany ka zay na ataoko hoe négatif ny noty raha ny blanc jerena satria ny blanc nge par rapport amin'ny vahoaka par rapport amin'ny fahafahan'ny vahoaka zany fahafahampony vahoaka zay ny bilan fa tsy hoe par rapport amin'ny hoe na vita fototravitrasa anao nanolotra wagon anao na nanino anao tsy zay fa le sakafo inohan'ny voaka isan'andro aniny tena manahirana azy io le entiny ampianatra ny zanana entiny tsabotaina marary io ny tena basy sotra tompoko kaby vaky ny adina bilan ami manda bilan manda raha tômôbilina io zay manao marche arrière ny vitesiny zany hoe miembotra be zany tsika tsy haiko zay hoe natao hoe fanjakana azo tamin'ny doublon ny raha tsika nahita ny teniny vice président senito antsy tamin'ireny hoe PDB ny karapanoro anina PDB ny zao tao amin'ny senito anarana verimberina anarana verimberina zay hoe le azo tamin'ny doublon fa raha ohatra ka ny zavatra misy aloha ny tokatokanana retreto za mieritreritra fa continuité de l'état ngy mipetsaka fa raha ny projet mpanjakana ny UM sy ny PM aiza ny nisy de aiza ny vita atreto lasa mipetraka ho boky le zavatra ataony zany profo fa olombelona koa hoe lasa manao marsa rehra de fahatram-bahoaka tsy ao atokonana tsony fa fahatrano izany tsy mahita fa hoe firenena mahantra indrindra nge de zay be mpivarotra indrindra izany tsy mety fanenjehana mpivarotra eny Analakely mpivarotra amoron-dalàna mpivarotra tsiara-dalàna izany tsy mahita an'izany raha mbola firenena tato amin'izao tontolo zao izany tsy mety fako miavosy eto Antananarivo fa iza koa ny tsy mahalala fa efa betsaka nge matoenina tunnel nynambary tapakibo vokatra ny nataony izy nataony tsy fahaiza amin'ny tanta nataon'le mpitondra zay ny zavatra misy ary tsy afenina zay fa raha nainy tantana ny mpitondra tsy mba ohatran'izao ny firenena mety ilaza angambany hoe kangaza irery ny tondra teo aan ianao no hitana eto aloha ianao ny eo aloha de ianao fantatry ny vahoaka fa ianao ny nanonga mpanjakana teo ny raha tsika nahity zany tsy azo afenina zany vokatry ny fanongana mpanjakana iny ngeny natonga ny vahoaka ny letsy ny anyletsy ny anyletsy e fietrika kely tsy voahevitra ohatra zay ny tsy fahaiza mitondra tena angara zay ny teneny koa za tsy teny hoe édication civique any tsy ampy tsy teny an'izay a fa za mieritreritra ohatsiny hoe fanjakana efa fanjakana lany aika io tsy misy atokona ntsony io ary zay no asehoko ny vahoaka satria filoha erratsonary mampianina navita zavatra mbola tokatokanina eto hatramin'izao
Tsany tetika sefa efa misy efa fofolavola efa fofolavola efa efa nasombola tamin'ny andro izany mitokana neto sy efa nandeha tamin'izany io kara batasiny zao le lalana mampitohy ny maremasay sy maremasay mankany ambomanga kely projet ratso iratsonary mampianiny ary izy nanao any de izy nitokana azy efa aveo de zay ny rerehany eto fa raha ny tena zavabita za tsy tindrana an'le teny hoe zero fa manao marsa rery ao tsisy zava-bany eto Madagasikara. Milafiny sosialy ve indrindrandrindra sa milafininona sa le fotodrafitrasa na ny fotodrafitrasa na ny sosialy mba oka tsy misy porofo mitangana be mivary amin'izao fotoana zao ary be diaibe ny olona tsy mihinambary tsono afa tapaka poka ary zara raha misy ao an-tranony tsy misy amivary valonjato ny kapoka zany raha tsy amin'izao mpamoka bary nefa Madagasikara mpamoka katsaka Madagasikara fa izao mitany ianao katsaka fa enjato fitonjato ange zao ny kapoka e olo loatra anizy any avidy an'izany ary amivoaka Malagasy efa ny asa atao tsy misy a ny valotana kely mba atao ianany endian'ny mpivarotra amorony endian'ny mpiasan'ny kommune tsara ny manadio fa le vahoaka anao mba manahoana izay mieritreritra hoe le fanjakana tsy de mety tsony zany raha amiko mitokana amin'nyteny azy za tsy teny hoe fanjakana manahoana na fanjakana manahoana fa fanjakana mitana toerana sisy io de mampana tena volana nydanitra ny vahoaka zavatra tsy ho vita no tatenenina de le vahoaka tsy afa-mitrotra tony satria nona raha ohatra ka nisy hiditra sady amin'ny fehin'ny fandaharantsika raha nisy lohahevitra hoe mety mbola tsy voaresaka de ao anatin'izay fehiny zay no ezantsika amitinana anazy a tonga de atomboka ato amin'ny gaby vaky nidina indray ngamba aloha no fanomboana zay feho fehin'ny fandaharana sy ny afatra zay tokony a mampitaina amin'ny mpanaraka n'ity fandaharany ity fehan'le zavatra notenehniko teo zany fandaharana anizy teo a de tena hita hoe tsy mandeha io fanjakana io fanjakana efa tsy mahavitinina ny fanjakana io tsy mahary vahoaka io mpandika lalàna io fanjakana io raha iteny tsika akoatran'ny lalam-panorenana maro ange ny lalàna voitsakitsaka atao e maro ange zavatra tsy dikadikana atao e de za hitodika any amin'ny vahoaka fotoanan'izao andraisana andraikitra ry vahoaka aza vela ho latsaka anaty hady ny firenena fa misy teny zay eo anaty baiboly eo teny an'ny ramatoa estera fa ataoko ana fijery ny lozanjony fireneko za miteniny vahoaka aza mijery ny lozanjony firenena fa andao izytsika hiara-navitra ny firenena amin'izay fa tompony Madagasikara tsika ray manontolo ny mpitondra mandalo reny ny mpitondra rapisidirapisidy afaka mitsoka ny dibay reny fa itsika ny tompony ity betsaka ny mpitondra teo a miseho azo mafy fa noho ny tratra ny vahoaka tsoka fa maninona satria nanao ny tsinety anisan'izany ohatra tamin'ny andro ny resaka efa maty izy moa de ny vahoaka ny nanala azy ny efa rany fa mbola zava-doza koa noho izany ny zavatra ataon'ny mpitondra amin'izao fotoana zao fanampiana ambava fanitsahana lalàna maro be isan-karazany tsy fahampiana fotodrafitrasa hoentina amonjena ny olona ny fahantram-bahoaka eo ao an-tokonana tsy fijery fotsiny zany fa fotoana fandraisana andraikitra zao ry vahoaka andriamato paoly pody sady ho famaranantsika ny fandaharana ho fehany a sy miafatra tokony mampitaina amin'ny mpanaraka amin'ny fandaharana ny afatra tokony ampitahiko amin'ny amaraniko ny fandaharana dia averiko ilay teniko teo hoe tsy misy azo ny vahoaka nyteherina tsony ny amin'izao fitondrana zao raha miresaka manahirana azy andavanandro zany raha amin'ny sosialy mbahoaka ka zao nefa itodihako amin'ny vahoaka na de eo ary zany oka ianareo vahoaka tsy anarytoky tsy ravoravo tanana
mbola hoisy fanantenana ihany izay mpanohitra mbola heto, misy fanantenana ihany mbola hoisy masoandro mamiritra ho antsika. Fa izao no tiako ambaranareo vahoaka, mijoroa, tohiziko teny namako teo, fotoana fijoroana zao anareo ny Madagasikara, tsy any mpitondra rery fa antsika rehetra rehetra, mijoroa miaro ny ho avy ny taranakao, ary aza matahotra saia zay mihitsy ty fandarana ty, aza matahotra, fa raha ny tahotra anao no lehibe de mahay milentika atsika. Ho anareo mpitondra, todika aminareo koa za, ianareo mpitondra aza de matoky tena loatra hoe mihery ampelatana anareo, mitodia amin'ny tantara efa nisy teto amin'ny firenena na tany ivelany, fa tsy misy vahoaka resy ny mpitandro ny filaminana zany, neza neza na mampiasa ino anao na mampiasa bomba, resy ny vahoaka foana ny mpitandro ny filaminana, satria ino ny antony? Ny vahoaka tompoko no tompo ny fahefana feno amin'ny firenena rehetra, neza neza zany. Ka tsara nareo manova fihetsika, tsara nareo raha mbola azonareo tao, rehefa tsapanareo kosa fa tsy mety tsony, alemany bgan, tsy mamenatra zany. Fitiavan-tanindrazana raha teo zany amiko fahitako azy a hoe manipy gan atsipy amin'izay olo tokony afaka andry azy. Zay ngamba zany mba afatra ampiteko aza matoky tena anareo a, masina ny tanindrazana, misaotra antsika rehetrarehetra naharitra ny ena, misaotra antsika tato amin'ny embesy ny rehetrarehetra zay mandefa zao fandarana zao. Ena ry ampatsahivana ihany a, Andriamatoa Gaby Vakinidina avy amin'ny RMDM Foibe a, sady secrétaire généraly antoko famille, ary Andriamatoa Paul Mpody a avy amin'ny RMDM Foibe ihany koa, sady mpikambana eo anivon'ny birao politika ny antoko tiko Madagasikara ny vahinitsika tato anatin'ity fandarana saia lasy zao ity. Mbola hisy ihany a ny fandarana saia lasy zao a, miova tranomony mpanetana, miova ihany koa ny vahiny eto anivon'ity fandarana ity a. Koa dia mametraka ny veloma firaritra ho antsika rehetra indray a, dia makasitraka anareo amin'ny rahalahy ny vahiny teto amin'ny fandarana, veloma finaritra tompo kilasy tompoko vavy.